Hoe reny niseho tamin'ny sabotsy 20 volana aogositra reny dia nampiseho fa mbola matanjaka ny tiko Madagasikara ary eo foana ny mpikambana na dia eo aza ireo olana samihafa tsy maintsy atrehana ary porofon'izany zao fitohizan'ny hetsika atao ety amin'ny periferisy manodidina izao dia mampiseho ny fitohizan'ny asa izay tanterahana ary fahatelo ny toyan'ny hetsika dia isy atsoatsy izay hetsika lehibe mialohan'ny atongavan'ny filomany Karavalomanana iraisan'ny faritra rehetra ivelana Analamanga, izany hoe tsy ny faritra Analamanga ihany fa iraisan'ny faritra manodidina sy ireo faritra lavitra any amin'ny faritany mba hanehoana ny mavelona sy miasa ny tiko Madagasikara ary ny fahavonoana ny iaray asa amin'ny filomary Karavalomanana izay. Ny any afatra ho an'ireo mpikambana rehetra dia ny hoe fotoana izao tokony hetsehana, fotoana izao tokony hiasana ary fotoana ihany koa izao andraisana andraikitra iarahana amin'ny filomary Karavalomanana sy ireo fikambanana iraisam-pirenena ampandrosoana sy amahana izao krizy izao eto Madagasikara koa dia mahereza fa momba antsika Andriamanitra ary ny tonga miaraka no fanomboana, miasa miaraka no faombiaza.